Fanta. Tiaroko ao dia fantatro, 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 fantatro. Avy ato io sy faritra Iorombe no anarahanao ny fandarana izao, izay milaza mikasika ireo adidy imatesan'ny olom-pirenena. Fandarana fahatelo amin'ny 50 amin'ny fantatro ity, ka iresahana momba ny hoe adidy ny mikaroka sy mizara vaovao. Sento kely ara dia alaina ilay aro kely ao ambany poipoika. Sento kely na ho an'ny mpijery na ho an'ny mpilalao. Dia alaina ilay teny kely anankiroa, atsapaka, atsapaka. Dia averina ilay aro kely. Ah, mamoronareo fehezanteny mientana iarahanareo miredona ny fanatanterahana izany. Misaotra mankasitraka anareo a manaraka ny Facebook fantatro, ahafahanareo ihany koa manaraka ny vaovao sy mizara ny vaovao avy any aminareo a manodidina ny lalao fantatro a sy ny lohahevitra atao amin'ny lalao fantatro. Rimetso efa vonona, inona ny teny voarainareo tao? Safidy dia fifidianana. Izany hoe manana safidy malalaka ny olona amin'ny fifidianana. Mazava tsara. Voarainy hafatra. Iza ny anandrana tomboloha, inona ny teny voarainareo? Herisetra fahafahana. Herisetra fahafahana? Isa, roa, telo. Tsy voatery miankina amin'ny herisetra ny fahafahana. Ye. Tsindio mipopoka atsika. Remena, inona ny teny voaray? Lehilahy vahoaka. Lehilahy. Lehilahy vahoaka. Lehilahy miaro vahoaka. Lehilahy dia vahoaka. Alefa ary ariretina izy amin'izany? Lehilahy miaro vahoaka. Mariana moa fa samy manao izay ho afany ato ny ekipa telo a ahafahana hiakatra any amin'ny dingan'ny famaranana. Adidy ny mikaroka sy mizara vaovao a ao anatin'ny adidy matesan'ny olom-pirenena. Fanontaniana azahoana isa telo valiana avy hatrany. Ity a dia tena manodidina ny lohahevitrisika mihitsiny. Lasary, raha misy olona na fika manana mahatsapa fa voantohintohina tamin'ny vaovao nivoaka tamin'ny hainao aman-jery ny haja amam-boninainy dia manana zo izy a anamarina ny tenany, inona no ilazana io zo io? Inona ilay ataon'ilay olona? Izany hoe remena fitakena ny zo maha-olona anazy, maha-olona azy fitakena ny zo. Tsy marina, tsy marina. Tsapao ho any fotsiny aloha. Fisa telo io. Andramo e? Sa tena mampiketrona be mihitsy. Tomboloha? Zony iaro, iaro ny tenany, anamarina ny tenany. Efa voateny ao anatin'ny fanontaniana izay a. Ngambany tsy dia anandrana aminany. Anao asa faminaniana ny remetso. Zo miaro ny firenena. Ye, diso a, fa ity ilay izy ary e. Ho anao any an-tokantrano any ve fantatrao hoe izay ilay antsoina mandeha isan'andro hoe droit de réponse?
Zoanome setry baliteny. Ny droit de réponse dia voarakitra anatin'ny didi tsy volana lalana faharoa amby sivifolo aotra sivy amby telopolo. Tamin'ny efatra amby folo septambra roa amby sivifolo sivinjato sy arivo a momban'ny fifandraisana amin'ny enao aman-jery. Tsy maintsy mamoaka maimaim-poana ary ao anatin'ny dimy amby folo andro a ilay droit de réponse ny enao aman-jery a izay namoaka ilay vaovao a natafitohina. Izay momban'iny. Fanontaniana azahoana isa telo. Atidy mikaroka sy mizara vaovao. Isa telo ndray ity, isa telo be izao. Valiana avy hatrany. Misy olom-pirenena nandray ny andraikitra hitantarany matetika ny tranga hitany na ny ainany na taranja mahaliana azy. Tsy andraisany karama izany andraikitra izany ary ataony amin'ny pejiny manokana na amin'ireny sehatra hikambanana toa ny remeso. Journaliste citoyen. Tena sura fa izay. Isa telo, any remeso. Manokana na amin'ireny sehatra hikambanana toy ny Agora Vox any France, O My News any Korea Atsimo. Dia mifanontaniana ny valiny a, ahoana ny antsoan'ireny olom-pirenena mampita vaovao ireny a. Olom-pirenena mitazona ny andraikitry ny mpanao gazety na journaliste citoyen. Fanontaniana azo ny isa telo, ity tena efa andrombahany ity, izay tsy manindrim-popoky any tsy mahazo. Inona no ilazana ilay karazana pejy amin'ny tranokala afaka foron'ny olon-tsotra ary afaka andefasany lahatsoratra sary na koa horonan-tsary? Remeso. Facebook. Tsy marina. Tsy marina. Remena. Globe. A? Globe. Teny tsara. Globe. Epeleo hono e. Epeleo. B L A O G Y. Dia ahoana ny fitenareo azy? Globe. Marina le izy e. Blog. Isa telo any remena. Ny olona manao azy a dia antsoina hoe blogueur. Izay a le olona mitazona ny blog. Mbola vonona? Mbola saha? Mbola saha? Eny ary. Fanontaniana telo farany sisa samy azahoana isa telo avy. Adidy matesan'ny olom-pirenena. Izay any lohahevitra lehibe a aty amin'ny faritra Iorombe. Fa ity fandaharantsika ity a dia ny hoe adidy ny mikaroka sy mizara vaovao. Eto a no ahitantsika izay tena mpilalao a mazana amin'itya fanontaniana ity. Tia n'ilay fanontaniana azahoana isa telo. Fandarana natao ho an'ny mpianakavy. Mikendry ny hafantaran'ny olom-pirenena tsirairay ny zony mba hahafahany misitraka izany. Mikendry koa ny andraisan'ny tsirairay ny andraikitra tandrify azy mba hisehan'ny demokrasia. Manome vaovao mitranga eto an-toerana seratany. Mizara ny fahalalana mba hatakaran'ny mpanaraka azy ny fandaminana an'izao tontolo izao. Manome sehatra ny olom-pirenena haneho hevitra amin'ny lohahevitra isan-karazany. Mifototra amin'ny lalao tsy mialon-jafy tombolo. Fantatro. Meo azy ny azy e. Mifantatro tsy mialon-jafy satria alefa amin'ny radiom-pirenena sy televiziona pirenena manaraka azy ianao amin'izao fotoana izao. Fikariny hoan'izay lalana ary vatsiny vondrona eropeanina. Fisaorana mitafotafo a ho an'ireo mpiara-miombona antoka rehetra nahafahana nanatontosa ny fandaharana. Fa ho antsika teto faritra Iorombe izay taterana teto Iosy dia mankasitraka manokana ho an'ny trano arizoa sy ny kilik taratra tamin'ny fanampiana tao anatin'ny fanataterana izao a fandaharana izao. Fanontaniana azahoana isa telo. Mbola miady ny lalao a. Fanontaniana azahoana isa telo a tarihako ihanareo amin'izany. Mety ho ambava na an-tsoratra. Raha ambava izy dia teny mivantana avy amin'ny anatri-maso na ny manam-pahaizana manokana na ny manam-pahefana momba ilay vaovao.
Raha nitsoratra dia laha tsoratra avy amina totakevitra ofisialy na boky fankankevitra. Zava-dehibe tokoa ny atsarany satria miankina amin'izay no ilazana fa mitombona sy azonoana na tsia ny vaovao anankiray. Afaka tsy mamoaka azy ny mpanao gazety satria arovan'ny fifanarahan'ny iraisam-pirenena izany zo izany. Teny ilazana ny nipoiran'ny vaovao. Miandry anareo ny valim-panontaniana azahoana isa telo. Remeso. Sorsa. Da izay. Isa telo ny remeso. Loharanom-baovao. Mampiotakotaka le lalao satria fanontaniana iray sisa aloha raha ny tena tokony ho izy ny ao anatin'ny fandaharana ao anatin'ny lalao. Ity fanontaniana ity dia azahoana isa telo. Da ho ary fanontaniana tarihako ianareo dia azahoana isa telo. Alantolantontsika ity fanontaniana ity mba ahafahanareo mamaly ampahamaliana tsara. Da ho ary. Miantoka ny fivoaran'ny tena. Miseho amin'ny fitiavana manaraka ireo vaovao eto an-toerana sy any ivelany. Manitatra ny fahalalana momba ny lalàna mifehy fiarahamonina. Ny fiezahana ahafantatra ny zo sy ny andraikitra ananan'ny tena. Liana amin'ny zava-baovao ka mampiasa ny sofina sy ny maso amin'izany. Remena? Fampahalalam-baovao. Tsy marina. Tsy mitsahatra mametra-panontaniana. Tia sy mahay mampita ny vokatra azo. Remeso? Manara-baovao. Mbola tsy marina ihany a? Tombolo? Mpikaroka vaovao. Misy manao fandresen-dahatra ny mpijery ao anatin'ilay tehaka. Na dia tsy marina ary ilay valiteny. Saina ty karokaroka na ilay atsontsika hoe matsilo. Tsy nisy nahazo ny isa telo ombala adiny ombala mpianakavy ozy izy ny maresy tsy obiana ny resy tsy akoraina. Kanefa misy ihany ny tsy maintsy anoy ho any amin'ny dinga amin'ny famaranana. Iza ary no akatra any amin'ny dinga amin'ny famaranana. Manana isa valo tombolo. Manana isa valo tombolo. Ary manana isa raika amby folo remena. Remetso manana isa roa ambin'ny folo. Remetso izany no ianoy any amin'ny dingan'ny famaranana. Meo azy ny azy e! Eny ary izay ny vita aloha ny anio amin'ny manaraka indray mahita izy veloma tompoko.